Hay kay izy tsy tao vao maraina ity. Nankaiza ny direction ny ozy ndry na handeha niasa tany am-piasana. Naiky tapaka mihitsy ny lalan-drako. Dia izany izany no mampi-s'enerve an-dry ohatr'izao indray? Ka tena za mihitsy kiko. Ary indray ity ohatran'ny tsy miantso intsony e. Za koa raha ity mba gaga, ohatr'izao efa tena plan sy plan, efa mamo ary tsika isanao ohatr'izao. Eny hoa, miaraka amin'ny anay ve elah? Tsy tratrako antso manko izy. Humm, tsy manana vaovao any indray fa za koa raha vao saika hiantso an-dry mihitsy a. Dia izay ampahany izay izany no tena manahirana sain-dry e. Fa zany kosa ve ki dia mba hety a! Raha ny ezaka rehetra rehetra nataoko ta hatramin'izay ve dia tokony ho ampahany fotsiny ve ki ny azoko? Tokony fananana en totalité an-dRazanakoto no azoko. Ary maninona ki raha. Rehefa mianatra any ivelany ianay. Inona no mampatonga anao hiteny an'izany? Ka tamin'ny mbola nianatra izao, tamin'ny mbola kely, miditra amin'ny fito, miditra amin'ny valo. Avy eo any amin'ny université, mbola mifoha maraina ihany. Dia handeha hiasa koa ve dia efa mifoha maraina ihany. Dia rehefa inona ihany izaho vao matory maraina? Rehefa antitra retraité ianao an, afaka matory maraina tsara mihitsy. Aza miasa saina momba ny anay izany intsony ry manomboka izao. Ny antony, efa miasa izy izao. Hum, miasa? Hum. Ok re marina e. Fa inona ity classeur-nao ity? Vitanao sahady angaha ny lecture an'ilay izy? Facile be ny manao an'ilay lecture an'ny contes aloha amiko e. Sérieusement. Sady le Rapha koa tena milamina be ny fomba fiasany. Dia ohatran'ny mamaky roman mamaky an'ilay izy. Ao fa ampitaiko any aminy ny fahafaliam-ponao ary e. Inona akia ny ataon-dry aty? Misy problème angaha? Humm. Ka ialahy tsy hita mihitsy tato ato. Eh, efa miasa hono ialahy? Ah oui? Efa miasa aho? Iza niteny an-dry an'izany? Papa niteny anah an'izany. Fa naninona zao zany no tsy niteniteniny lahy tamiko? Fa mampanina ndry moa zany raha ohatra ka tsy nody lohaniny an! Sa zany tsy maharaka fa hoe ndry ndray zao no lasa ray aman-dreniny an! Madama kosa zany mba niteny fotsiny aho mba. Dia inona fotsiny izany namoazan'lah anah e? Tsy azoko mihitsy. Ka za hoa Ka za tsisy natao de nefa ndry mbola matory be. Zao an, tadidin'lah an, fa ny tanjoko dia ny hahatafita sy mitady soa ho an'lah foana. Ohatry ny nandinika sy nieritreritra kely aho, maninona moa elah raha manohy fianarana any an-dafy e? An? Sady elah an, efa mandray ny société ihany an, dia mila ampiana fianarana kely. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy eo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa talento ao angamba e Ka ho tampatampaiko fa tiako izy e Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy e Tia anao ti amo te quiero Anao tiako e Za tia anao ti amo te quiero Anao tiako e Aminao ihany aho za no love Love baby I'm falling in love Anosafaza tsy mba MJ baby I'm in love Make it juicy Ladies Mafatifaty kely ty kely Ty ke ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Ty ke ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Hey, bonjour maman. Maman moa mbola tsy lasa? Ah, efa saika handeha mihitsy aho fa niandry an-dry. Zany? Fa misy inona? Ah, tsisy n'inona ka. Fa hono ah, taiza zany ry omaly? Maman koa zany, taiza hoana koa zao za? Mba manontany ako. Tany amin'ny anay? Ka efa fantatr'i maman fa tsisy aleha ankoatry ny any amin'ny anay aho mbola anontanian'i maman ihany. Dia efa milamina tsara izany nareo sy anay amin'izao? Ie maman a, efa milamina. Dia efa namela an-dry tanteraka izany anay sy ny ditrany sy ny hadalany e? Ie no a maman a, sady anay ange efa ohatr'izany foana e. Eny e, izay aloha dia marina e. Fa izao, tsy tokony, ahoana moa izany no hitenenako an-dry an'ilay izy, tsy tokony hanakana an-dry mihitsy an, tsy ho tezitra, tu as le droit d'être fâché, manana droit koa ndry an, hoe manana doute sy ohatr'izany, na hoe ho diso fanantenana. Ka raha ny hadalan'i anay ry maman a, ka ho tezitra amin'io foana aho, tsy ho antitra be eto ve za? Eny e! Fa ny zavatra tiako tenenina an, dia efa nampianariko an-dry foana hoe tsy tokony taritina lavabe ny fahatezerana. Hum, mila mianatra mahay mamela koa e, izay no tena zava-dehibe. Raha ny amin'ny anay rehetra aloha ry maman a, dia na ny panoplie rehetrarehetra angamba no efa haiko. Tezitra, manetry tena, mandefitra, mahay fahaiza-mionona. Ah, tsy haiko izay tsy tsy haiko intsony izay tsy efa nataoko tamin'iny vadiko iny. Vadin-dry ahoana? Mbola tsinontsinona an-dry iny ko vadin-dry. Ka vadiko foana iny ry maman a. Olon-tiako hoe. Mbola tsy vadin-dry izy aloha izao. Fa dia ataon-dry daholo izany izany rehetra izany? Ie, na nanombohako azy ara tsy tadidiko intsony hoe oviana. Aretako ndry lasa antitra kely izany. Maman koa, izany koa ve izao dia mba fomba fiteny amin'ny zanaka? Ie, sangisangy akia izany a. Ndry an, sady manja no tanora. Ary ndry efa hatramin'izay hatramin'ny mbola kely mihitsy nefa hitako hoe responsable amin'ny fiainana. Izay izany, izay no tena fierté anay sy papa amin-dry. Merci maman a. Izay maman vao mba niteny anah an'izany. Ka izay koa ange no tena antony niandrasako an-dry e. Dia andeha ho aiza izany izao maman? Amin'izao lera izao aloha tsy haiko mihitsy hoe ho aiza no tokony ho izy fa mety andeha hanao shopping kely any Antaninarenina any aho. Fa ahoana, hiaraka amiko va ndry? Humm, aleo manaraka maman fa za ary mbola reraka. Humm, reraka amin'ity andro vao maraina be ity? Maman koa ô! Eny ary andana ary ndry matory fa sady ndry koa ange izao fantatro tsara fa mety tsy natory tsara tamin'ny alina e. Merci maman. Je blague. Bonne journée maman. Merci. Aleo avelako ndry raha tsy adalaiko be intsony. Bonne journée chérie. Iza? Ah, soa akia ndry fa tratrako tato. Dama be. Ah, heveriko fa mbola tsy nirava anie ndry io e. Dia raha mbola tsy nirava dia ahoana? Aha, tsotra fotsiny nandehanako tany am-piasana ndry tamiko. Zany ve akia dia sarotra be? Dia raha tsy tany aho dia ahoana? Ah, tsy azoko fa ndry ity izany moa hoe mety ho aiza ndry raha ohatra ka sady tsy tratra trano aho no tsy hita any am-piasana. Sao dia mbola tsy azon-dry ary izany asana agence immobilier izany e? Midina sur terrain ohatra ko. Ko tamintsika niara-nipetraka ireny ndry ohatry ny tratra trano foana ko. Ndry marina. Tamin'ireny anie za ry kala tsisy birao e. Sady tsy maintsy mitaiza amin'ny andro kely dia ao an-trano foana. Ah! Ko inona moa izany ny olana tsy ipetrahan-dry ato an-trano an? Dia miasa ato an-trano. Efa mba nomendry birao kosa ve k'isy za dia mbola hijanona ato an-trano ato foana raha tsy inona. Ka manahirana be anah anie akia e! Lasa za indray no sahirana mitady an-dry e! Ka zay no ilaivana telephone retsy a! Ah! Mandreraka be ilay mifampiantso. Manoatra noho ireny maka audience ireny ry akia. Ndry koa akia izany. Izany ary Fina indray no mahasorena an-dry avy any. Iza no miteny an-dry hoe sorena e? Nareo afo avy any am-baravarana any dia efa hita hoe sorena be. Iza indray moa akia raha tsy anay a? Fa natao inona anay indray ndry? Ngah mino misy inona fa mba niezaky ny nanambitamby anazy indray aho e! Araka ireny efa resatsika roa ireny. Dia nanahoana? Nety? Ndry koa izany fanontaniana ohatry ny adaladala. Nety ve dia ho sorena be ohatr'izao e? Fa inona aloha no nambatambazan-dry anazy e? Mba tiako ho fantatra. Ireny efa niresahantsika roa ireny. Mba mody noteneniko ny an-dry hoe maninona ialahy raha mba manohy fianarana any ivelany. Dia ahoana hoy sisa? Tch! Za indray ny ohatry ny nanala baraka tena. Memezany fotsiny ary kala. Tch! Takon'izay aho tsy niteny. Hum! Courage ndry e! Fa mahafinaritra ihany aloha lesy ny mieritreritra hoe efa mba miasa anay amin'izao. Fa angaha saika tsy nino ianao? Ianao izany tsy nino? Fa elah ka, elah angaha moa nino? Tena tsy atao eo imason'ny ratsy fa tena tena raha ny pronostic-ko tena nieritreritra an'izany hoe ianay izany tsy hanitsaka an'ity fiasana ity mihitsy raha tsy hoe retirety any angaha za. Aiza kosa lesy e. Ka zao. Vao tonga nanoteny an'lany izany. Taloha nge ity ampanaovana akanjo lery, akanjo ohatran'ireny olona andeha hiasa ireny. Iny lery mandeha miala ao an-trano, andeha hiasa ny eritreretinao. Tsy azo tsy tsisy an'izany an'i lery izany tonga aty am-piasana akory na kely an. Ahoana moa no tsy eritreretan'lah hoe rehefa retirety ialahy vao mety hoe hanitsaka an'ity birao ity izy na koa hoe Tsy miasa intsony iny lah fa retraite, amidiny iny société, zany efa tao anatin'ny saiko daholo. Zany rehetra zany ve lesy efa efa niainan'lah daholo ve zany? Nandalo tao an-tsain'lah daholo zany? Ka zany no tena teneniko an'lah zany hoe tena marina ity fa tena taitra nge ity nahita an'lery tonga tany amin'ny birao. Fa elah ve nanadihady? Inona moa zany nahatonga an'lery tapa-kevitra hoe hiasa tampoka amizay zany? Nieritreritra an'izay mihitsy aho hoe hanadihady fa tsy sahy hoe tena le sao dia eritreretin'ny lery tampoka hoe mamoa fota-mandry eo dia naleoko mihitsy tena hoe tena tsy tsy nanontaniana an'i lery akory aho. Sady izao ilay izy an, raha hisikotra an'izany amin'i lery aho, Tsy maintsy hitan'lahy ihany ny fomban'i Lery. Hatezitra an'i Lery izany dia zavatra resaka tsisy dikany izany indray. Sanatria izany ny hampatezitra anazy eo. Hum, naleoko najanona amin'izao. Fa tsika roa aloha efa mifamboraka ihany e. Fa za aloha lesy teneniko an'lah fa za efa manomboka me sahiran-tsaina kely ihany amin'ilay dada. Tsy amin'ilay dada aloha izany fa amin'ny lohanina indrindra indrindra e. Hoe. Ahoana tokoa moa izany ny hoaviny raha ohatra ka tena tsy ho tapitra mihitsy ity ditran'ny anay ity? Eh, tena tsy manome tsiny an'lah lesy ndry a. Tena manana ny vavy lesy ny tena normal be ny réaction an'i lesy. Hoe tena atao aiza tokoa moa lesy ny tena menaky ny ainy zao raha sanatrian'izany ka mbola mitohy ihany ny ditran'i lery. Ka zay hoa, zay ny itenenako anlah hoe mahafinaritra mba mahita anazy hoe vonona amizay zany e, mba nandray ny anjara tandrifiny eo amin'ny société. Ekeko hoe mety mbola place ambanimbany aloha an'i lery io fa efa zay aloha ko. Eny e, dia ho an'ny anay zany lesy ka. Ho an'ny anay lesy an. Dia mino aho fa ho tapitra hatreo ny didradidran'i lery zany. Eh, misaotra anao amin'izay firariantsoa an'lah zay. Fa avadika kely lesy ny resaka Rajaonjo. Zay sy Karena zany ohatran'ny mieritreritra hoe mba hanao vacances kely. Dia hanontany an'lah aho hoe vonona ve raha hiaraka aminay nareo sy Alisoa? Rehefa miresaka hoa ialahy dia ataovy resaka sérieux. Resaka zavatra, ialahy tsy mananihany tsy miresaka zavatra tsisy idiran'ny resakitsika izany foana ialahy isaky ny miresaka. Oblete andraso aloha, tena sérieux be anie izany e. Hay, tena hoe hivoaka kely dia izay izay mihitsy no izay sy Karena mantsy izany mieritreritra hoe mba hiala kely amin'ilay routine andavanandro amin'ilay henjikenjika be dia mba hisintaka kely eto aloha. Dia aiza nefa ny eritreretintsika? Raha ny eritreretinay aloha hiala kely eto amin'ny renivohitra eto mihitsy e. Misy maison de campagne izay efa falehanay ihany dia efa niresahanay hoe tamin'ity. Dia zay no ohatry ny eritreritra zany zay hoe tsara kokoa raha mba tsika efatra no miaraka any. Dia ahoana ny hevitra anao? Andeha nareo sa? Inona moa lesy no tokony hanakana anah amin'izany raha izaho manokana sur koa ny vadiko tsy tsy manam zaranay ary mba miaraka aminareo aloha mba miaraka tsika efatra moa zany e. Fa zao aleo hiera amin'ny Alisoa aloha. Tsy hoe i Hery efa niteny aminy ny manao manao izay programme io, tsy izay? Eny e, fampiresaha tsara io aloha e. Fa tsy miandry ny valin-tenin'ny olona aza an. Fa aza atao ela an. Ah, tsy ela raha hariva ihany izany dia efa henon'ny lahy an. Ok. Manao inona ianao? Tsy manao n'inon'inona fa ahoana? Elah loatra miomanako. Fa andeha hivoaka angaha elah? Ie, dia hanaraka anandreo e. Ie, fa andeha ho aiza elah? Hum, fa za zany raha miteny hoe ho aiza dia dia ahoana? Dia mampiova mety hampiova hevitra ndry ve zany? Hum, fa hozy izy bebe hoe rehefa hanaraka olona dia anontaniana hono hoe andeha ho aiza ilay olona ko. Eny e, fa ndry nge manontany fotsiny e, fa tsisy raharahian-dry an'izay valinteny eo fa ny hanaraka ihany no tanjon-dry. Zay e! Ie zay mihitsy. Hivoaka zany elah? Voaboaka kely any aho. Dia mahazo mandeha ve za? Fa ndry efa vita homana? Aa, ndeha hiomana ako. Dia alana ndry miomana ary hanaraka anah e! Eny ary e! Hay dia mahazo mitondra Vicky ve za? F'inona moa ndry tsy maintsy mifampitaritarika an'i Vicky foana zany rehefa hoe ndeha hivoaka e! Ka manjary tsisy namana amiko. Sa lohanina an? Ka zay mihitsy ny problème, za tsy hitondra lohanina nefa hoe ndry dongy hanaraka anah. Fa manino ianao tsy hitondra lohanina nefa iny aho sipanao? Ahoana re zany hanazavako an'izany mba ho azon-dry e? Hitan-dry ilay soavaly mitondra kalesa ireny e? Kalesa? Tsy kalesa anie voiture ko. Efa fantatry ndry zany e, foana ny alalàndry an'izany. Satria voiture nitondra an'i Cendrillon namonjy bal iny, dia rehefa minuit dia hivadika voatavo le voiture. Ok, ok, ok ary izao azon-dry amin'izay e, dia hitan-dry le soavaly mitarika le voiture ireny e, hum, dia tapenana ny mason'ireo mba tsy hita hoe ato amin'ny gauche sy ato amin'ny droite fa banjina mahitsy fotsiny. Dia c'est pareil, ohatr'izay ihany koa ohatra hoe mitondra lohanina, lasa tsy afaka mijery gauche droite intsony aho fa tsy maintsy mibanjina anazy mahitsy ohatr'izao foana. Dia zay, c'est pour ça. Azo indray e? Tsy mbola azavaina amin'ny fomba hafa indray. Azoko izany ka. Fa mahazo mitondra Vicky aho izany e, raha tsy hitondra lohany ialahy. Vicky io aza adala indray amin'izany intsony. Miambina an-dry nga rehefa mandreraka be anah ndry midongy hanaraka anah lava io e. Fa za angaha mila imbetsany izany? Tsy azoko mihitsy ndry te hanaraka anah ty foana nefa za miaraka amin'ny lehilahy foana chaque fois. Tena hoe adidiko nge miambina ndry isaky mivoaka reny e. Dia lasa miteraka emmerdement ho anah fotsiny le izy. Fa inona moa izany no tokony atahorana amin'izany? Nefa ny Ondis Bolida ihany anie no namana lehilahy miaraka amin'ilay e! Fa Ondis Bolida angaha tsy tsy lehilahy angaha reny amindry? Sa vehivavy reny? Tsy fantatro ndry izay natoloany any. Ko namalahy ahy reniko, reny aho efa fatako sady reny aho tsara fanahy be aminahy. As, Dana ndry miomana raha andeha ka. Hey, ndeha hiomana zany a. Haingankaingana an, haingankaingana. Désolé Kimianto fa lasa. Chérie ô! Chérie ô! Malala! Chérie ô! Hay ve ialahy teo e? Fa inona ity mahalasa saina anao e? Tsy lasa saina izany aho ka. Mandinika ny programako amin'ny herinandro fotsiny aho io. Mandinika ny programanao ianao amin'ny herinandro ka tery sa malalaka izany programan'ny vadiko izany ary. Izay indray ialahy ilay mananihany anah. Tsy mananihany anao aho fa manontany hoe sao dia mba misy malalaka ihany mba ho an'ny vadinao ary amin'ny herinandro e? Fa andeha ho aiza izany tsika? Za ki mieritreritra hoe handeha vacances tsika. Zany? Dia tsika sy elah rery e? Aa, misy mila miaraka amin'ny namana ka. Tsika sy enao afaka mandehandeha foana ary mandeha irery miaraka rehefa indray andro any. Fa amin'ity tsika mba misy namana. Humm! Dia iza ilay namana hiaraka amintsika? Ka i Ndrina sy Karina no hiaraka amintsika. Humm! Tsara kosa izany ko. Dia handeha ho aiza ny eritreretintsika izany? Ah! Efa misy maison de campagne izay dia efa niresahan'i Ndrina tamiko. Mahafinaritra be any hozy izy. Sady izao, aza matahotra mihitsy ndry na kely ary fa be activité be azo atao any. Hum! Tsara kosa izany ko. Izany mihitsy. Hay miandry ô. Ity ry akia. Bonsoir zanak'i papa. Bonsoir papa. Mbola tsy matory ve nareo? Fa maninona ndry? Fa misy inona? Fa naninona ianao? Papa, nilaozan'i Anay indray ange za e! Fa lasa izy Anay? Ka lasa nivoaka izy dia tsy nitondra anah. Oh ry Ando a! Fa ianao angaha mieritreritra ve ianao hoe porte-feuille an'i Anay e? An? Ianao io ka porte-feuille an'i Anay ka tsy maintsy hoe manaraka anazy manara-body azy foana isaky mivoaka an'ity trano ity izy? Ka za kosa anie efa nangataka gentiment e. Dia ahoana hozy izy? Dia hozy izy hoe ndana miomana. Dia avy niomana anao dia ahoana? Dia mandra-piomako dia lasa izy, tsy velona intsony. Ok izay fa tenenin'i papa akia izy e. Mangina eo ndry e! Sady makarelina. Ok fa tenenin'i papa izy an, any an, fa ny zanak'i papa an. Mangina amin'izay. Bonsoir Mamoun. Gigi a, ary toa hariva be ialahy izany. Miala tsiny akia fa tena harivariva. Mbola tany amin'i James akia. Hay, dia inona vaovaon'i James ao? Tsy miova ihany e. Nomaly ihany ny androany. Resaka anay, Alisoa, anay, Alisoa dia izay foana ny ao. Za nefa miteny anao fa reny olona tsy natao hifanaraka mihitsy ireny roa ireny. Indraindray akia efa mila tsy hitako intsony izay havaly azy rehefa manontany anay izy e. Ka rehefa tsy mahita tenenina dia mino fotsiny e. Parfois anie rehefa mino fotsiny dia efa manampy izany e. Izay tokoa angamba. Fa efa voaresako marina izy momba an'ilay tsika hoe hivoaka kely eo. Hay, dia ahoana ozy izy? Raha ny tena izy tokony tokony ok ozy izy fa hiresaka kely amin'i Alisoa izy aloha. Hum. Dia inona moa no tokony tsy hampa ok azy amin'izany? Izy anie tsy hoe olona miasa ka tsy afaka tampoka. Tsy zarany ary ve izy misy mitondra manao vacances? Ie, izay aloha e. Fa tsy mampaninona an-dry marina ve aloha hoe mandeha i Alisoa e? Ry dry d'amour a! I Alisoa efa vadin'i James, dia inona moa ny afaka ataoko amin'izany? Na tsy tiako ary moa izy dia inona ny afaka ataoko? Tsisy! Ka tsika mantsy hoe mba mba hanao vacances kely hi se détendre, dia sao dia ny fahitana anazy indray vao miha mampi-stresser an-dry eo ko! Izay ny anontaniako mantsy. Ndry a! Efa haiko ny mandamina an'izany, efa haiko ny milanja mandanjalanja ny fihetseham-poko amin'ny fahatezerako sy ny fahatoniako. Hum. Raha raha momba ny amin'ny amin'i Alisoa izany aloha an, efa ela aho nianatra nandefitra momba an'azy, izany hoe momba ny fisiany. Surtout hoe izy nandimby an'i Noro. Marina izany aloha e. Matoky an-dry any amin'izay ary ko. Hum. Nareo angaha efa nisakafo? Ie ko efa ela be ko izao ange efa alina bebe e. Fanamboarana sakafo iny no ela. Hay, tsy mba mangatsiaka be ary ve izay? Sa hafanaina amin'ny micro-ondes? Ah, ok izao kia, ok izao kia. Ok izao fa tsy maninona. Dia hinam-bary mangatsiaka izany ialahy? Ny tena marina efa nihinana tsakitsaky kely tany ivelany tany aho. Izany ary izy hoe tsakitsaky, tsy mahavoky izany e. Izany ve havoky? Non, tena ohatry ny tsy ahinana intsony ny tena marina e. Misaotra Dia betsaka. tonga dia hatory izany ialahy? Ie, reradreraka koa ako. Hanao douche kely angamba aloha dia ho avy eo avy eo. Ok. Manaraka. Zay ange lesy ny tena reveko an'le dala io e! Tsy mba maka lagy zany. Fa haka lagy amin'inona moa lesy izy e? Amin'ny zavatra rehetra lesy e! Tena tsy nampoiziko hoe lery iny andeha hi-regler an'le problème ireny e! Sady andeha hiverina hiasa. Fa sûr ve aloha lahy fa efa vita momba an'iny? Efa niteny lesy lery io fa tsisy problème intsony dia tsisy intsony zany. Ahoana mampa sûr be anao ohatr'izao? Vereno anontaniana ary lery e! Ahoana ty? Ao tsara ny ambiance? Fosa indray lesy e! Eny lahy nga! Mbola very aho dia efa mangidihidy be ny sofiko. Tsy izany lesy fa manontany tena izay ah. Momba an'inona ty? Mikasika an'inona izany? Aza aloha zany fanilikilika lesy fa tonga dia tsoritsory fotsiny hoe inona inona le problème. Tsy izany lesy fa efa milamina ve le mahakasika ny vente Rafalimanana iny? Zay ve zay zany e! T'inquiète pas lesy bro, efa milamina iny. Milamina? F'inona nefa f'inona tsy azo resahina amin'izany e? Le ilazana an'izy hoe milamina. Dia natao ahoana ihany ary ilay izy? Ny nataon'ny lahy amin'izany tsy fantatray akory. Tao tena miverina ny volan'ilay olona ko. Dia nomena anazy daholo koa ilay pièce tanatin'ilay bon de commande rehetra rehetra ireny. Oh ity e! Tsy tezitra be tamin'izaho ve ity dadan'i lisany? Père tamin'izany lesy lisany e! Ka tsy maintsy zay kely ity no natao e! Sady sinon inona inona moa no ataoko ohatr'izay? Ilay olona nitory dia higadra zany izy higadra. Mifona lesy e! Tena mbola mifona lesy Ben. Tena raha mbola mamerina an'izany ialahy an! Na ny ray amin'lisany dia mitaly lisany hanaovako an'lisany. Efa hoe zavatra tsisy dikany lesy zany an! Merci lesy e! Bandy milay elah! Bandy milay elah! Zay ve fantatr'i lisany azy? Fantatray rangahy zany fa aleo aloha serviava kely amin'ity mihitsy fa tsy manina fa tsy laniko ity e! Hein! Dia zay aho vao nadona. Hay, taperina elah vao donina. Cul sec amin'izay. Yes I. Mody. Fa angaha akia mbola tsy matory ihany ndry hatramin'izao? Humm, mbola tsy matory aho ka. Misy ilana ho anah angaha anaka? Ah, dia gaga fotsiny aho efa amin'ny firy izao? Ty jereo ty nareo raha mbola ny akanjonareo ary mbola tsy akanjo hohaniny akory. Ka mbola mandinidinika ny fiainana eto aho e. Inona indray no tidinihan'i mama ary? Mba tantarao. Ny fiainantsika ato an-trano ko inona indray moa? Hiakatra amin'izany indray ity tension tena marina. Fiainantsika efa milamina be ve ry mama dia mbola mila dinihana ohatr'izany ihany koa? Humm milamina angaha fahitanao ny fiainantsika? Za aloha dia mahita fa misafotofoto be ihany. Mama, mama, aiza kosa e? Jereo fa jereo tsara fotsiny mba jereo tsara. I ainay efa miasa. I Miando efa navita mamita ny fianarany. Zay sy Alisoa mba efa afaka mba mandeha mitsangatsangana. Tsy hitako hoe inona no mbola mampisafotofoto amin'izany. Dia hoe milamina ve izany hoy sisa ianao? Mandinika ihany aho fa tsy misy hoe Catherine, Mama, Bebe, Maminette mihitsy tao anatin'izany teny noteneninao izany. Fa inona ary izao ny zavatra hoe tsy mampilamina an'i Mamy e? An? Inona no manahirana anao? Raha mahita ianao fa milamina tsara ny fiainantsika dia avelao any izany e! Ary saika andeha ho aiza moa ianao izao? Ah, saika andeha haka zavatra tsy anaty tomobile ato fotsiny izaho iny. Hum. Eny arako. Ndana aloha alefa ny zavatra saika ho alainao izany e. Ilaozako eo aloha ianao sy ny fiainana milamina tsara ao. Mama kosa e! Ka izay. Tafandria mandry ianao. Tapany somary koa ndry. Miango! Bonjour maman! Bonjour ndry! Ary manina vao maraina eto ndry? Efa vita omana maman amin'izay tsy tara mandeha mianatra. Andeha hianatra? Alahady anie androany ry Miando e! On est dimanche! Fa angaha? Oh ry Miando a! Fa inona mihitsy ny ao an-dohan-dry ity e? An? Isan'andro ndry ireny amin'ny andro fianarana, fohazina isaka maraina, mihisatra ohatran'ny inona vao mety mifoha? Rehefa tsy andro fianarana indray, toa ianao ity vita aloha ato an-trano? Ka izao ny olana lasa tafafoha maraina amin'ilay fohazin'i maman maraina be foana isan'andro. Tcha! Soa ihany ary ianao fa tsy tonga dia nitetateta nandeha tany. Ka mbola niandry an'i Vicky aho. Fa ahoana? Fa angaha koa izy milaza haka an-dry eo? Nandefasako message fotsiny izy hoe efa tafahomana dia tongava aty an-trano. Humm, sûrement angamba mety mbola matory izy izay. Vicky, dia hanao inona fotsiny aho izany? Aa, raha momba an'izay indray aloha ry zanako a, dia tsy haiko mihitsy. Fa hono hoa, efa nisakafo maraina angaha ianao? Ie, hanao petit déjeuner angaha maman? Aa, hiantso an'i Delphine, hitady an'i Delphine ny anton-diako io izao. Hitanao angaha izy? Ohatran'ny teo izy teo fa tsy haiko hoe lasa aiza. Fa inona foana koa ary no ataon'i Delphine an? Delphine a! Delphine ô! Izany koa ve maman dia ho hain'i Delphine? Oui madame. Ha! Efa ho adin'ny firy ve akia za miantsoantso hoe Delphine zay ndry vao mipoitra avy any a! Aiza koa ry madama vao Delphine indroa zay ny henoko hoe Delphine a, Delphine a. Hay e, ndry ihany kay zany no mitabataba eo! Fa tena mahafinaritra ndry mihitsy ilay mampiandry anah a! Le izy kosa ange ry madama henoko e! Fa zao habillage zao kosa ve ry madama dia mba ho tonga vetivety? Mangina eo ndry e! Manao izay mahatezitra olona vao maraina fotsiny. Ka inona no ilain'i madama anah e? Anamboarana sakafo maraina? Tsy izany mihitsy izao no itadiavako an-dry. Henoy ndry tsara, misy akanjo navoakako ao ambony ao an! Dia mba mila pasohan-dry filaiko androany dia androany ireo. Hay ve izany e! Vetivety manao an'izany ka mandra-pisakafonareo an dia vitako izay. Fa sao dia heverin'ndry fa akanjo singa indray ary izany? Akanjo erak'ilay baka ao ambony io izany. Pasoy androany dia androany filainay sy ramose ho entinay. Ndeha hi-voyage mantsy izay. Angaha hanao voyage ry maman? Miandro a! Fa tsy efa notenenina an-dry koa ve izany e? Dia hoe tsy mahazo mandeha koa ve izany valin-tenin'i maman tamin'izany? Hay tadidin-dry ihany. Dia izay. Ndana pasoy daholo ilay akanjo navoakako ao. Tsy maintsy vitan-dry an! Maika ampirina an'ireo aho mantsy. Voaray madama. Dia hanao inona izany ndry io? Vao mandinika azy mihitsy aho izao io. Dia diniho tsara ary aloha. Za hisakafo maraina. Maman? Oui chérie, entre. Fa andeha ho aiza maman? Andeha hanao vacances kely izay sy papa. Humm, hay araka an'i papa. Andeha ho aiza nareo? Mbola tsy haiko loatra akia. Fa tsy ahoana e! Destination anareo ve maman dia tsy hain'i maman ah! Ka papa andria mahay azy chérie a! Tsy haiko fa ohatran'ny hoe ho any amin'izany maison de campagne an'ny olona fantany izany. Humm! Maison de campagne! Voyage en campagne izany? Tonga dia film d'horreur mampatahotra be. Aza miteny an'izany ry fa efa hain-dry ihany tsy fitiavako film d'horreur. Ka zany ko! Voyage en campagne! Mpivady anankiroa namela ny tanàna vavy tokana irery. Tonga dia synopsis-na film d'horreur milay be. Arrête aloha a! Efa hoe aza atao zany fa tsy tiako an! Aza mba zany intsony e! Fa tsy izay irery nefa no an! Fa iza koa? Miaraka amin'i tonton James sy Taty Azo. Hay! Tonga dia film romance indray izany, voyage de couple. Tsara kosa izany an! Dia mahagaga anah mihitsy ny tsy nanaovan-dry ity cinéma fa droit indray. Tena marina e! Fa ny zavatra tiana ange maman tsy voatery carrière e! Disoko ndry amin'izay. Tsisy manakona mihitsy hoe tsy azo combiner-na ny passion sy métier. Zavatra tian-dry nge afaka avadika asa e! Fa marina izany maman a! Sady aleoko ihany aloha droit e! Sady betsaka ange izao ry maman no mila hidiana ny zony e! Dia izay tian-dry ihany io izany ko! Tena izay foana koa hono tenin'i papa. Izay isaorako anareo sy papa hatrizay. Oh ma fille! Sao dia hanampy kely anareo ndry? Hay! Hanampy kely anareo maman. Fa inona daholo ireto lamba be dia be ireto ry Berthine? Angaha tsy nahavita sasa lamba maraina angaha anie ingahy? Lamba ho pasohana ireto madama be fa tsy sasana izany e. K'inona indray no tadiavin'i Alisoa? Elatra aty ambany aty mitabataba. Ireto? Ireo lamba pasohana ireo ve? Ary toa be dia be ireto itsy. Tsy ka ilany maika ange hono ireto ry madama be e! Sady zareo handeha. Andeha ho aiza akia? Handeha hanao voyage. Handeha voyage? Ein, hanao voyage zareo. Sady madame Harisoa efa manomana valise. Hay! Efa niteny anah an'izay tokoa hatrany Koto fa za ako no nanadino. Sady reto lamba reto zao tena mety ho hitan'ny zareo mihitsy. Hum. Tena handeha ry zareo ry madame e! Ie, tena handeha izy ka! Dia iza mivady irery e? Ndry! F'iza koa no tadiavin-dry ho entiny eo? Ndry! Ka ohatra hoe mandeha daholo ny olona rehetrarehetra ka. Mazava ho azy ange e! Raha mandeha daholo ny olona rehetrarehetra, mandeha koa ndry! Ary izay mihitsy ange no tian-dry hahatongavana io e! Ie mazava. Zao re tsika, amin'izao fotoana izao aloha mbola izy mivady irery no mandeha. Mbola tsy leran'ny vacances mihitsy aloha izao ho antsika rehetrarehetra. Humm. Lozako aloha izany madama a! Ndeha hipasoka an'ity aloha ary ivelany eo. Iny ary e. Soa a! Mandady ny trambo a! Zay vao malala miditra ny trano. Tsy zaranao aza mba tongako. Dia ahoana? Inona vaovao Elsoa? Lasa saina be zato izy. Mieritreritra handefa an'iza any an-dafy indray hono zato Elsoa. Tezitra be ve? Ny fitiavako anao anie ny antony andefasako anao any e. Fa rehefa tsy tsapanao iny. Avelao amin'izao. Fa mba tena grave be any le fitiavanareo zany ry Alisoa a! Mba marina e! Raha le zavatra nataonao tamiko izay aloha ny atao hoe fitiavana dia donc papa zany tia fitiavana tena hoe je t'aime moi non plus. Eh! Aza ampidirinao kely amin'ny resatsika sy ianao kely ny rainao a! Resiko ve zany ianao? Resinao amin'inona? Tsy efa anao dia nakipinao ny masonao ny farany e! Mbay tany a! Tsisy nikipy teo. Nitsiky ny anaran'ireny. Inona moa izany no mampitsiky anao ry Alisoa? Inona no mampimety amin'ny tarehiko aty? Ny tarehinao mbola tsy nisasa ity no mampiomehy anah ko. Zay ve? Dia ahoana? Beau gosse a? Tena beau gosse ka. Ianay a. Mbola mihaino anao ange za Elsoa e. Tena tsy handeha izany ianao? A? Tena izay izany ny fanapahan-kevitrao farany? Fa ndeha ho aiza moa? Opportunité be ho anao anie hoa io e. Fa ndeha ho aiza moa izay? Aa, raha ny programme-ko androany aloha izao an, dia hanao petit déjeuner dia avy eo hiverina dodo be. Eny e, fa proposeo any aloha e! Sao hoe misy zavatra intéressant any ho any dia mba tonga dia mba handeha amin'izay any aho. Ilay resatsika sy ianao farany iny. Ilay hoe alefa mianatra any ivelany ianao. Zay ve izany e? Hum. Tena mbola aleo kely aloha matory ato an-trano raha izany e. Hum. Dia miala tsiny izany ko. Alefako mialoha ny fialan-tsiniko. Ny amin'ny inona izay? Ho hitanao eo ihany izy. Fa ny fantatro an, efa niala nenina aho. Izay mihitsy ilay mahafinaritra miresaka aminao ry Alisoa a. Maninona anao indray an? 90 pourcent ny resaka ataonao an, tsy misy azoko mihitsy. Fa ny fomba fitenenanao an'ilay izy an, tena mahafinaritra anà. Tena hoe mahaliana be anà ilay izy. Dia araraoty tsara fa tsy ho hisy intsony ny ohatr'izany. Fa ndeha ho any an-dafy nga za teo ianao? Mbola tsy fantatra ny amin'izany e. Zay aloha fa avelako ianao fa andeha hanomana ny entako aho. Tena andeha marina ve ianao e? Ohatran'ny tiako kosa izany an! Eh! Ny akanjo mafana aza adino. Mangatsiatsiaka manko any amin'izao. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy eo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa talento ao angambe Kaoda batabaiko fa tiako izy De olalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Aminao ihany aza no love Love baby I'm falling in love Androsa fa tsy mba MJ baby I'm in love Make it juicy. Ladies Mahafatifaty kely ty kely Tiky tiky ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty baby Please baby follow me Fa inona no mahatonga andry ty kely Mivatra amin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko Zany angamba le hoe tia Zany sa ropiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za aminao, ianao ny anahy You are my only love Za tia anao, ti amo, te quiero Anao rô tiako e Za tia anao, ti amo, te quiero Anao rô tiako.